Variana Randrimasinoro, tsy mifandray ny laharam-pamehana ho an'ny vahoaka sy ny fitondram-panjakana. Fakturan'ny jirama midangana sy miverimberina, volana hitarika hetsika hiarovana ny mpanjifa ho ilitarabe tsara. Voafonja raika amby efapolo mitondra ny tsimokaretina COVID-19 ao Toamasina, ho sarotra ny feno fianaka ny valanaretina. Dia raha tompoko lafinaritra tompoko vavy, tonga soa tao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao ny MBS indray anao amin'ny titakarivan'ny alarobia 7/12/2020 ity. Araka izany dia manasa anao ampitiavana sy ampanajana ihany koa izahay anaraka ity fotoana ity hatramin'ny farany. Tahaka ny mahazatra dia nitatitra mahakasika ny coronavirus hatrany tao anatin'ny 7/20 ora indray no hotanterina aminao voalohany. Raika benimpolo ireo tranga vaovao tamin'n'ity androany ity, izany hoe tafiakatra 8/73 ny isan'ny ireo olona mitondra ny tsimokaretina coronavirus hatramin'izay nidirany teto tamin'ny volana martsa hatramin'ny androany. 7/17 ireo olona mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny tobim-pahasalamana, 13 ireo olona sitrana vaovao, izany hoe 15/17 hatreto ireo olona efa nahitana fahasitranana teto Madagasikara. 8 ireo olona marary mafy amin'ireo olona mbola manohy fitsaboana eny amin'ny tobim-pahasalamana ary mitoetra 20 ny isan'ireo olona nodimandry vokatry ny coronavirus. Ho tezantsika avy hatrany amin'ny alalan'ny pejy politika ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Ny tsidihan'i Irina Randrimasinoro, sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara androany, ny mikasika ny lalàna ny 8/20 asombony amin'ny fandarana manokana izay hoarahanao amin'ny 8 sasany alina eto amin'ny MBS moa izany, izany hoe aorinan'izao fotoanan'ny fampalalam-baovao izao. Tanterin'i Ravirazafy Mahenina eo amin'ny rindra tsara ny toky Ramarolahy. Araka ny andrasan'ny maro azy na inona ny fanjakana ankehitriny avokoa, ny volana tokana ho an'ireo sehatra maro tena mifanakaiky amin'ny fiainam-bahoaka, ny fambolena sy ny fiompiana, ny filaminana sy ny resaka fandriam-pahalemana samy voankasika izany avokoa. Ny vadika any amin'ny fanamboarana foto-drafitr'asa ny tena laharam-pahamehana ho an'ny fanjakana miato aloha ny tena maharary ny vahoaka ao anatin'izao hamehana ara-pahasalamana izao. Ianao anarana toe-karena izany mila any amin'izay tena activité amin'ny généré revenu aloha tokony ataonao, misy valeur ajoutée aloha zany mba hahafahan'ny olona mivelona, hahafahan'ny olona manao zavatra. Ny zavatra ho ataonao nefany a anangana infrastructure anao, zany hoe matory ao anatin'ny le vola zay tokony ho ampiasainao a aty amin'ny famokarana. Nanalana zao ny budget an'ny élevage ny agriculture, nanalana 80 milliards d'ariary. Jerevy tsara zany zavatra misy, zany hoe analanao 80 milliards d'ariary ny budget ho an'ny fambolena sy ny fiompiana, nefa ne ka 75% hoan'ny malagasy tatsa daholo. Ary filoham-pirenena ny teny hoe vokarinetiny, ary ny filoham-pirenena ny teny hoe vokarinetiny zavatra ho antsika. Fa ny anao nefa mbola tsy tao anaty krizy ary a nanana sorabola maninona na henanao le izy rehefa ty ao anatin'izay koa nyresaka mety sanatria mety hitatra ny insécurité rehefa avy eo, satria noana ny olona mila mafisina zany ao anatin'izany. Nefa ahenanao nyresaka momba ny sécurisation na henanao 112 milliards detaeko le izy a, ny défense national nanalanao 74 milliards, ny polisy nanalanao 15 milliards, ny gendarme nanalanao 23 milliards. Ny tiako mariana zany de hoe mifanitsy veo a ny priorité an'ny mpitondra, ny amehany mahamaika an'ny mpitondra sy ny mahamaika an'ny vahoaka kehitriny. Amin'ireo sehatra nanalana ireo andriamatoa Irina Randrimasinoro, ninona zany nampitomboana? Efa mijery an'le loi de finance ihany ianao anatin'izay, sao de hoe nentina nitsinjovana secteur hafa le vola hoe natotany amin'izay hoe laharam-pahamehana? Ny zavatra hitantsika misongadina be aloha anatin'ny loi de finance de ny fampiasana ny 1043 milliards ahafahana manao foto-drafitr'asa. Zany hoe menatombon-dahany zany a ny resaka foto-drafitr'asa ao anatin'io a, ny commerce ny ampy 30% a, de ny fahasalamana koa moa zany nampitomboana tao anatin'le budget. Fa ny tena flagrant ao anatin'le izy de hoe amin'izao ve firenena miatrika krizy zao de ny laharam-pahamehana ve a andeha hanao lalana aloha
andehanangana zavatra etsy andehanangana zavatra ery ary ty fitondrana ity tena ti manangana zavatra mihitsy any ty tena manao an'izay an'izay satria lara-pahamehana ve le zavatra tsangany lara-pahamehana ve nefa an'izay zavatra atao zay jerevy tsara fa tsika zao anatin'izao lara-pahamehana zao zao amin'ny resaka atao anatin'izao krizy ny coronavirus zao zao a mandeha zao ny mamasina mbola mandeha tsara ao a fananganana kôlizea ry anatorova ary reny nefany a lazaina fa izy mbola ao lazaina reny fa volam-panjakana mahadiodio zany hoe vola vaty amiko vola vany aminao amin'ny alalan'ny hetra aloha atsika nanaovana any reny projet reny maikamaika teo efa ao anatin'ny valanaretiny tsika tsy maintsy tohizany ity otokanana zany ve ny tena lara-pahamehana kehitriny zay ny tena haiko hoe mila mijery a de n'izao hoe inona ny tena lara-pahamehana fanaovana fotodrafitrasa ve sa tokony hijery mihitsy hoe ahoana ny afahan'ny vahoaka mba miaina aloha zao firy pourcent anytatsa firy pourcent tsika anytatsa firy pourcent ny olona very asa tao anatin'iny krizy iny azadiny fa be de be ny zaony france mihidy a be de be ny orinasa mihidy a very asa daholo ny olona ahoana ny fomba hahafahanao manampy andreny ary le izy tena tsisy firarahina ny sehatra tsy miankina mihitsy satria ny antony de zao raha ohatra ianao a tena ny raharaha sehatra tsy miankina nampidirinao izy a ho mpandray anjara tao anatin'ny loi de finance io mba hanconsultenao izy hoe inona ny marary anareo de ahoana ny fomba fahatsika manarina an'izay a ampidirinao anatin'ny loi de finance fa tsy hoe efa vitanao le loi de finance efa dépose efa dinihany any anivon'ny assemblé a zay ianao vao hiantso an'le olona zay ny teneniko hoe le resaka adhésion populaire sy le citoyen mihitsy hoa tsy misy atao amintsika de normal le firenentsika ra ohatran'izao foana le izy amin'ny lafiny ara-toekarena sy ny seha-piariana ho an'ireo amin'ny sehatra tsy miankina kosa isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity no tanterahana androany ny fionana voalohany teo amin'ny filohan'ny repoblika sy eo amin'ny sehatra tsy miankina teny avoloha maro ny fitakiana avy amin'izy ireo nandritra izany fionana izany toy ny anafoanana ny hetra ny amin'ny taona roapolo sy roa arivo ny anafoanana ny findramam-bola sy ny ampidinana ny zanabola ny fanampiana ara-bola ireo mpiasa very asa rehetra izay maherin'ny iray alina manerana ny nosy ary tsy mbola nisy nipika kosa ity fivoriana nataon'ny rotonta ity nefa hoezahanao ampitaina hatrany ny valin'ity fionana teo amin'ny mpandraha ratsy miankina sy ny filoham-pirenenandroany izay nytanterahana teny iavoloha ity isika ivadika eo amin'ny pejin'ny sosialy ny tafa tamin'ny mpanao gazety ny MBS tany Tomasina androany ny talen'ny fonja ao antoerana mikasika ny fepetrany raisina manoloana ny fianaky ny vanaretina COVID-19 amin'izao fotoana izao ny fitsaboana ireo voafonja sy marary ihany koa ravirazafy mahenina sy tokora maro lahatra any ny fianaky ny COVID-19 any Tomasina ihany koa ireo voafonja any antoerana tamin'ireo fitolinana tao fantatra fa efampolo ny ireo voafonja no mitondra ny tsimokaretina COVID-19 amin'izao soa ihany fa mbola ao anatin'le mbola azo lazaina natantsika hoe samby ao anatin'ny fonja fa mbola azo kalifena ivelan'ny fonja satria mbola tsy ao anatin'le tena voafonja rehetrarehetra ny misy an'le olona rehefa mbola anatin'ny zay a fitokana monina izay sivy amin'ny fitopolo amin'ny zato no natao fitiliana atreto dia raika amby efapolo no vo de amin'ireo zany a efa misy nakany amin'ny hôpitaly a tokotokony eo amin'ny enina eo eo nefa any amin'ny hôpitaly be fa ny ambiny kosa dia mbola eto amin'ny toerana mbola eto zany a ny fitsaboana azy fenipoka tokoa nge ny toerana rehetrarehetra fitsaboana ny reny marary ny corona reny raha tsy teny afa-tsy nyzany hôpitaly be zany raha ny fahafantaranay azy dia feno de feno foyer social ihany koa feno ihany koa ny ao amin'ny CRGS atao feno ihany koa ny any analamalitra amin'izao tsika miteny zao efa tena hipoka ihany koa donc zany tsy maintsy nitedavana fomba no nanomboana ny traitement andre olona reo amina toerana voatokana ihany koa ato amin'ny toerana zay a misy atsika ihany no tsy fampiana entimanana amin'ny fonjanefa miampy ny fahateran'ny fotodrafitrasa sarotra ihany no antompona andraikitra ny fena amin'ny ampahany fotsiny aza ny fitsabony ireo marary fa treto aloha de matsapa zay fa mbola be deaibe ny andraikitra zay everiko hoe vaovao a tsy maintsy raisina satria raha zany fitsaboana olombelona zany a tsy de tena hoe mifanandrify amin'ny formation nomenanay fa ny mpitsabo a no tokony a hiditra ny sehatra misimisy kokoa amin'izany sehatra izany zany toeram-pamonjana zany angeka tsika miara-mafantatra infrastructure faran'izay tontsika hoe antitra indrindra na tsy ampy indrindra
nefa zao mitaky filana BDB ni fatongavana izany trangana retina izany sy ny fitsaboana ny olona ireo dia eo an-dalana fikaroana ny fanatsarana izay rehetrarehetra izay sy fijerena izay mety ny fitaovana rehetrarehetra entina miady amin'izay izahay eto an-toerana fa namafisina indrindraindrindra ny fiambenana ao anatiny sy ivelany manoloana an'izany tranga izany satria mety tsy vitsy ny olona nararoatra. Fatina hatrany ny mampatsiafa aorianan'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao moa dia hoaverina aminao ny fandarana manokana zaraky rehefa narahana teo ny sombintsombin'izay dia ny sekretera jeneraly ny antokotiko Madagasikara no resadresaka mankasika ny fiaram-pirenena sy ny fampandrosoanan'ny Madagasikara amin'ny ankapobeny aorianan'izay. Fa mitoy ao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao hatrany isika rehefa avy any Toamasina isika tao anatin'ny ny vaovao ny koronavirus teo iny dia resaka amin'ny olan'ny mponina eto andrenivohitra indray. Manao toy vakana ny atsirambina ataon'ny orinasa JIRAMA isam-bolana izay taratry ny olom-pirenena amin'izao fotoana izao. Tamin'ity dia mitoraka ity dia ny olana momba ny fahazoana faktura indray no betsaka ny tarainan'ireo olom-pirenena. Ny andinindinin'izay eo amin'ny rindra tsara ny Andry Rakotomalala. So dia mba tsy mety izao ny mpanjifa malagasy mihitsy ny voatontona amin'ny zavatra ao fampitomboana n'ilay JIRAMA ilay ofana jiro tsy vita ny fampitomboana fa tena manome zahay porofo eto. Tiny porofo zay azo aseho volana jona ty a faktura anakiroa ny ray farany amin'io a dia mitombo avy roeny tsy vita mitombo avy roeny fa hoe 17 juin andro any mbola 17 juin nefa 17 juin ty misy aritsika jereny ty zao ve azo ekena ve zao hoe inona ny mahatonga ny fiakaran'ny JIRAMA io ary zay dia tsy anaiky an'io tsy ekena ary zay dia mitaky mihitsy hoe tokony tsy andohano itsika eto zay dia tena vonona ijoro mihitsy hoe miantso ny voaka malagasy rehetra hoe aza mandohan'io tenenina eto ampabemaso zany hoe aza mandohan'io tsika ary ndao tsika hiara hitaky an'io na hidandalam-betsika tsy manina fa vony hitarika an'izany zay. Santionena amin'ny fitarainan'ny mpanjify reny momba ny antso izay ataon'ny orinasa JIRAMA manoloana ny fahasahiranany vahoaka ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Nivoaka tamin'ny fahanginany ny mpiaron'ny zon'ny mpanjifa tsy anaiky lembenana fa hijoro hatramin'ny farany. Misy fotoana modere fa zao a tsy modere intsony aloha dia azava ny resaka satria voalohany zoan'ny mpanjifa no ampafantarina aloha droit à l'information, zoan'ny mpanjifa no enona droit d'être entendu, zoan'ny mpanjifa no beazina droit à l'éducation. Tokony beazina zany hoe inona zavatra tiana tongavana amin'ny JIRAMA na tonga ny tsy nisy zany zavatra zany a fa nasiana fotsiny le solotena ny mpiarony zoan'ny mpanjifa atao anatin'ny conseil d'administration natao karazana popety kely fotsiny a fa tsy nakana hevitra amin'izay zo anankitelo zay. Efa betsaka ny zavatra nininako nangina fa ity indray mitoraka ty kosa aloha tsy afaka ny angina amin'ity a satria marary ny isatokantrano loatra. Aza misy mandoa an'io faktura tsy mazava aminao io satria fois 3 fois 4 fois 5 misy fois 10 aza faktura tonga any amin'olona zay fadosoany JIRAMA zany na tiana na tsy tiana. Inona no hoentsika hiverinao fa azo atao amin'izao? Itsika menomenona foana anatina fonina sy réseaux sociaux reny fimenomenonan'olona matahotra aloha dia tsoroko zany fa raha tena saha itsika za vonina hitondra ny mégaphone hoe otsika amin'ny direction générale JIRAMA miantso amin'ny mégaphone tsika dia mangata le jeneraly inona na tonga an'ity zavatra ity azavao a dia homentsika mégaphone koa izy mamaly amintsika manazava an'izay amin'izay tsika rehetra samy hafa-po amin'ny zavatra tiatsika tongavana. Fa raha io fimenomenona antsika ny ambadika sy ambadika ny fotsiny tsisy action citoyenne dia ohatrany hoe ralita rery ihany teiteny dia anareo koa ny metsiny anao hoe tsy niteny ralita nefa nivokatra izay hoe ohatra ny mazaka ihany ianareo a raha ny antokantranany foana ny menomenona ka ho zao hoe hitanareo ny brao a ary Mahamasina faka fanome fotoana antsika on va s'organise anao an'izay action citoyenne zay araka izay nyteneniko zay hoe ny communication JIRAMA 00 ny fanomezana fianonany mpanjifa 00 ary ny fanabiazana ny mpanjifa 00 donc androany a ivory zay a dia ho hita hoe nytoyana zay fanapa-kevitra raisina amin'ny conseil d'administration satria samy tompona andraikitra izay tsirairay avy. Mbola eo amin'izay fanehoan-kevitra manodidina ny fiainam-pirenena izay ihany dia nampiantso mpanao gazety teny amin'ny ivotoerany teny Belera ihany koa androany maraina ny teo anivon'ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM noho ny zava-misy eto amin'ny firenena no anton'izao fampiantsoana mpanao gazety izao. Tonga teny an-toerana moa nanao ny fanadihadiana Germain Menjanahary sy Andry Rakotomalala.
mikorontana ny fitantanan-draharaham-pirenena tsy misy ny mangarahara amin'ny fitantanana tsy mitovy ny feom-boka eo amin'ny filoham-pirenena sy ny governemanta ary miteraka fisavorovorona eo amin'ny saim-bahoaka miasa irana ny vahoaka malagasy eo amin'ny lafiny rehetra saingy tsy misy ny famahana olana matotra sy maharitra avy amin'ny fanjakana ny vahoaka madinika no lasibatry ny fampiaran-dalàna fa ny ankoatra izay dia miseho ambony lalàna avokoa mampilaza amin'ny vahoaka malagasy ny RMDM fa hanao fanambarana lehibe rapitso amin'ny 100 eto amin'ity toerana ity ilazana isika rehetra na manampanao gazety fa tena isy zavatra lehibe ho avoakany RMDM rapitso manoloana ny toerana misy eto amin'ny firenena misaotra tompo fatahoriny ny kabary izay nataon'ny filoham-pirenena ny alahady lasa teo iny ihany koa dia ny sesilany ireo fanehokevitra nataon'ny olom-pirenena tsotra ny firaisamonim-pirenena ary ny mpanao politika malagasy nitondra ny heviny manoloana izany ihany koa tao amin'ny page facebookny ifanirisoa herinaivo tamin'nyity androany ity germain menjanahary andry rakotomalala andraikitry ny fanjakana tanteraka no mian'ny vahoaka malagasy tsy tazana nefa izany indrindra fa tao anatin'ny fiatrehana ity valanaretina koronavirusa ity raha ny kabary izay nataon'ny filoham-pirenena farany teo mantsy dia tsy misy mihitsy ny vahaolana sy ny fanantenana ara-tsosialy ho an'ny vahoaka madinika fampielezan-kevitra ny tena betsaka osy amantsinareo mikasika ny sehatra tsy ankina mitaraina ny opérateur ekonomika taraina ny sehatry ny fizahantany taraina ny mpiasan'ny fahasalamana mitaraina ny mpitatitra fa tsisy mieno rehefa kelikely tsy ny olona rehetrarehetra tsy ny amin'ny sehatra tsirairay no mitaraina fa ny malagasy rehetra fa raha ohatra koa nareo mbola tsy taraina tsy mbola hitsangana tsy mbola sahy hijoro tsy mbola sahy taky ny zonareo dia efa tsy tantsony anaovana anareo a fa nefa raha ntsika venezuela dia izay anaofa ny mpitondra ka za zany dia miteny lanilanin'ity fitondrana ity amin'ny zavatra tsisy dikany ny vola mpanjakana avy eo lany dia manao trafikana ataon'zareo miverina indray ny trafikana bois de rose miverina indray trafikana volamena trafikana kokaina bizina ao amin'ny marché publika moa dia tsy azo ajanona manoloana ny fomba fiasan'ny fitsarana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia nisy ny fanehokevitra izay nataon'ny mpahalalana iraisam-pirenena iray indray nanao ny fanadihadiana injavandriamahefa eo amin'ny sarin'ny andry rakotomalala tsikaritra tato ato fa mahabe resaka ny tontolon'ny fitsarana eto Madagasikara maro tamin'ireo olona manana raharaha inanivon'ny fitsarana mantsy no velitaraina noho ny tsindry ataon'ireo olona ambony eto amin'ny firenena fa kosa ny mpitsara dia mpitsara mpamokadidy a ny juge du siège dia manana fahaleovantena tanteraka mihitsy a ary tsy azo hoe elingelen'ny sasany tanteraka mihitsy ny fahaleovantenany ka noho izany a ny inona ataony tsy tokony andray baiko avy any ambony mihitsy izy kanefa moa misy mitaraina ihany ny vahoaka ary tsy fantatro raha tamin'ny andro taloha ohatra ny mpitsara rehefa tsy anao tsy andray an'la baika dia indraindray ara tonga dia afektena na dia mety izay koa nytahotra tafalatsaka anaty fahantrana tanteraka ankehitriny ny ankamaroany vahoaka eo ireo voatery ny ala tamin'ny asany noho ity valanaretina mandoza manerantany ity eo no misedra anaty fahasahiranana tanteraka ary tsy mahita izay mba hiantehirana intsony ilay fanjakana tokony hitondra vahaolana sy mba hatenainy maro nefa ity variana amin'ny fampanantenana sy ny fidedana amin'ireo vina izay tsy mitondra makaizakory manaona ny sakafo la olona manahoana ny fahasalaman'la olona manaona fiainan'la olona ahoana fomba fijaboana azy ka noho izany a raha anatin'izao état d'urgence zao a de tokony irohitra amin'io daholo hoe inona ny tokony atao fa ajanona dolodolo a ny engagement rehetrarehetra zay hoe tsyizay hoe ohatra hoe fotodrafidrasa tsy mbola hoe mahamaika zany ohatra hoe misy fotodrafidrasa mantsy le hoe ataony tsena ravana ny trano ohatra zany ny an'ny mera mandrava trano fivarotana tsy fotoanany mihitsy any zao hoe tsy azonao potena ny ampiveloman'ny olona inona ny mahamaika an'izany a amin'izao fotoana misy ny fahafatesana misy ny aretina inona mahamaika an'izany nga tena hoe misy urgence
l'urgence que des gens vélomatiques jouent, tu vas te raser un jour tu vas rapide sur café à pizza, un jour arrête un besoin. Famomba ny raharaha Ile Geparsa kosa indray dia nampiantso mpanao gazety teny amin'ny fobetoerany teny Andravoahangy ihany koa androany ny teo anivon'ny antoko Otikafo momba ny raharaha ny nosy malagasy no fitakiana izany asina andray malala sy tahiry ny aina. Lokaloka ny filohan'ny repoblika ankehitriny fa ho azo ary averina malagasy mialohan'ny 60 jona ho avy izao ireo nosy malagasy izay mpitondron'ny frantsay andro azo isaina amin'ny ratsan-tanana sisa dia higadona ny fankalazana ny 50 taona nazahoan'i Madagasikara ny fahaleovantenany. Ho voatana amin'ny filoha ve ny fampanantenana izay nataony sa hijanona kobakam-bava toy ny mahazatra? Nanjary mangingina mantsy tato ato ny fitakiana ireo nosy malagasy ireo taorian'ny fifampiresahana teo amin'ny mahasovon'ny frantsay miasa eto Madagasikara sy ny minisitry ny lalam-bahin'ny malagasy. Manoloana izany rehetra izany dia hisy ny hetsika ataon'ny antoko Otikafo ny zoma ho avy izao. Ho setin'izay izany dia nandefa fangatahana any prefektura de polisy izahay Otikafo sy ny fikambanana FLN fangatahan-dalana ahafahana manatanteraka hetsika manoloana ny ambasady frantsay etsy Ambatolina ny azoma izao manomboka amin'ny 10 AM. Izay izany dia nanapa-kevitra ireo fikambanana anankiroa ireo ny Otikafo sy ny FLN fa ny hoe ninoninona valiteny prefektura de polisy dia ho avy izay amin'ny fotoana io hanatanteraka an'izay hetsika izay eo amin'ny ambasady frantsay Ambatolina. Vonona ny anaraka ny fepetra ara-pahasalamana ny mpitarika ny hetsika ary ny mpomba azy mandritra ny sitinina. Matsy ary tena ho tsy misy mpijery ihany koa ireo olona trapahasembanana amin'izao vanim-potoana ny amehana ara-pahasalamana eto amin'ny firenena izao. Tsy misy ny vahaolana ho azy ireo ary tsy mbola nisy ihany koa ny fanampiana atreto. Jessica Miray, sary ny tahiry ny aina. 500 ny olona trapahasembanana eto Madagasikara. Isan'ireo olona marefo izy ireo manoloana ny COVID-19. Hatramin'izay vanim-potoana ny amehana ara-pahasalamana izay anefa, tsy mbola nisitraka fanampiana izy ireo. Na ny fotodrafitrasa eny amin'ny renim-biraom-panjakana ireny aza tsy misy natokana ho azy mihitsy. Fa ho an'ny olona manana fahasembanana, ahoana tokoatra moa ny tena atao mba azahoan'ny olona manana fahasembanana ireo ary fantatra tokoatra ny feo hoe aiza ireo olona manana fahasembanana ireo, firy izy ireo? Dia matetika ilay olona afaka mihazakazaka milahatra ry ny fanosika ry amin'ny fokontany iriny ihany no mahazo a, ireo olona afaka miresaka mahara-baovao sy ny sisa afaka mangataka etsiroa zay no mahazo an'le fiarovana ireo tohana ara-tsosialy isan-karazanyireo. Fa le olona tena manana fahasembanana tavela any an-tranony ihany, dia hoe amin'ireo birao sy toerana ivisivisin'ny bisiny maro a, raha ohatra ka nametraka ianao hoe toerana fahana manasa-tanana amin'ny rano sy ny savony, tena zava-dehibe zay ho an'ny bisiny maro. Fa ahoana ohatra ny olona mitondra kanina anankiroa, ahoana ny afahan'ireo anasa-tanana eo amin'ny toerana io sady iondrika atao aiza ny kanina? Ny ankamaroan'ny olona trapahasembanana eto Madagasikara ihany koa dia mivelona amin'ny asa-tanana sy ny varotra, saingy hatreto tsy mbola nisy mihitsy ny paikady narosony fanjakana ho azy ireo. Ary nandritra an'izay 3 volana ny boan'izay dia tena simba tanteraka ny asan'zareo, potika tanteraka izany ny fidiram-bolan'ireo olona manana fahasembanana ireo. Movy mba voahevitra ao anatin'izany plan de relance izany mikasika an'ireto olona manana fahasembanana reto sy ny asa izay ataony. Ny tiako tenenina fotsiny hoe rehefa miteny ianao hoe manana plan de riposte dia ny zavatra tsindrotina ao anatin'izany ange dia hoe manao ahoana ny arovana ny ain'ireo olonareo ary ahoana koa ny anarinana ny fidiram-bola sy ny fotom-piveloman'le olom-pirenena. Fa eo amin'ny trangam-piarahamonina eto andrenivohitra kosa indray resaka fisolokiana dia mpiasa amina banky maromaro androany no trahatehaka ny polisim-pirenena teo amin'ny boriboritany voalohany tetsy Analakely tetsy. Fanadihadiana ny zava-andriamahefa eo amin'ny sariny Andry Rakotomalala sy Mathieu Prince. Tsy nampozina ny zava-nitranga tamina banky iray tetsy Antaninarenina. Fisolokiana tsy mahazatra ny maro no nisy izay nataon'ireo mpiasa tao ihany. Tompona orinasa iray manana kaonty amin'ny banky io no lasibara tamin'izany. Olona iray izay tsy nahafantatra na inona na inona nandray ny vola 20 tapitrisa ariary kosa no nahazo fandrahonana.
nanantorana polisy avy hatrany moa ity farany raha vao narainy antso Tsimojanona narahana teny mahery tamin'ireto olon-dratsy ireto efa menin' olona ireo tsy fantany la vola sarotra kosa aloha zany raha ohatra anao mbetena mitoerano a dia miakatra izy tariany banky anakiray a io banky io ihany tao taninareny tao amin'izay a milaza ny olona tao an-tanany tamin'ny banky io a makao amin'ny premier arrondissement efa nahazo menasy izy menasy de moro io olona io tonga teto amiko izy tena nitomany a zany ny commissariat ankaiky indrindra sady eo an-taninarenina ny banky io a dia nidy miazakazaka tato amiko izy dia natao ny velapandriky natao ny velapandrika maro samihafa natao ny requisition maro samihafa natao ny enquête ny investigation tany anivo ny telma tany amin'ny opérateur eko telefônika rehetrarehetra hita fa tena miovaova toerana reo olonareo a miantso io olo rangah io toseo io vola io de 367 toseo io vola io fa raha tsy manao menasy de moro mihitsy raha tsy tosenao io vola io dia andray fepetra enjana aminao zahay olona fito ny olona vororoy zay mpiasan'io banky io ihany mpiasa amin'ireny taxifona ireny roa ihany koa no voalaza va piraitso kombakomba tamin'ireto mpisoloky ireto efa natolotra ny fitsarana androany moa ny raharaha fa hivadika amin'ny tontolon'ny fiariana kosa indray isika nyresaka tamin'ny mpanao gazetinay androany ny mpitondra lakana mampitohy anambany ala Itosy sy ny digna nosipatrana iny ihany koa misedra olana mafy izy ireo amin'izao fotoana izao ny fandalovana amin'ny amehana ara-pahasalamana eto amin'ny firenena asina andre malala tahiry ny ainao izy ny gerard raim-pianakaviana mamelona ny ankohonany amin'ny alalan'ny fitondrana lakana mitondra mpandeha tsy latsaka ny 30 eo eo fony mbola nandeha ny asa fivelomany eto amin'ity toerana ity matsy no andraisana ny lakana mampifandray any Itosy ambany ala sy anosopatrana na andro mangatsiaka na fahavaratra fotoana izay fiakarany rano tsy manatsafidy izy fa vonina ny isedra nyity reny ranony koba ity ampita ireo olona ho eny anosopatrana mena nefa ny vola miditra aminy noho ny fikatonany orinasa fakaba maro izay tena mpandeha eto amin'ity lakana ity tena ny ana dia mihitsy aloha zao ny tena fidiram-bola tsika eto satria hitanao ilay tena tsy miasa ntsony ny mpiasa retraretsaka ho anany ilay roa ny bloke mihitsy amin'izao ny tena anao zay olo mba mitahita aloha nalana ho analana azy eto mavelona ny any anoko izay firy miana ny o an-tanàna mamelona mandreha ninona papa ninona ao daholy efa tena ty aloha asa fanataony dadabe anay mihitsiny izay ny tena mbo tsika indray zany mandimbeny tena ray mandehany eto an-tanàna toana tena miakatra mihitsy ny rano fa favaratra efa ety anky tsisy afaka ety any aloha mba nalana azyka takiny kominina etra mihitsy sika dia tena isataona vao mbo any roanjato ariary ny sandary fampitana eto amin'ity reny ranony kopa makina nosopatrana ity tombony ho an'ireo mpandeha lakana ny tsy fahalanin'ny fotoana amin'ny fitohanany fiara avy any Itosy misy any mpandeha lakana eto no efa nivadika ny lakana nitondra azy fa mbola mandeha eto ihany amin'le hoe akaiky zany le lalana za zao andeha ho any asoavina zao dia avaty ambany ala dia ho any asoasara dia zay zao no tombony amiko aloha zao akaikya tsy matahotra mihitsy ka tsy matahotra mpandeha eto latsaka teto ataony samborona mbola any zay telo lahy amin'izao fotoany no samborona fa tsy tsy mata zany teneniko anao hoe za hoe tanandeha tany manolo zany le maro sika sy ampinandrany za fieritseretinao amin'ny efatra jusqu'a ny fito anao mandehany ambonin'ny baka miaraka ny baka nefa ilohany iny mpotra be raha ny fangatahany ity mpitondra lakana ity dia tokony ahena ny hetra alohan'izy ireo any amin'ny kommunea satria misedra krizy noho ny coronavirus ihany koa izy ireo ao anatin'ity lafi mba vao manaraka ity kosa indray dia ho any amin'iny faritry sava iny isika raha ny maromarina kokoa dia ho any Antalàha any mangahita eta fotodrafitrasa mamaly ny etaetam-bahoaka ny mponina ao Antalàha amin'izao fotoana izao azo lazaina fa tena mbola tsy nitodika amin'izany ny masony mpitondra fanjakana ankehitriny soa nefa fa nisy ny ezaka izay atao na tompony andraikitra sasany ao antoeranao ny andindininyizay eo amin'ny rindra tsara ny andry rakoto malala raha ity vinakasa natolotry ny prime ministra ity dia tsy tafiditra ao anatin'ireo distrika mahazo oniversite ny any Antalàha
tsy afaka miandry rehefa ny fampandrosoana ka dia nikaroka fomba hafa ny solombam-bahoaka ny antoerana anatanterahana ireo vinindreo ho tombontsoany ny mponina ny antoerana efa programma ny fanjakana ilay oniversité fa hoe ohatra ny mbola tsy sendriklara mpamaigna ny antalaha amin'ilay programma zany a zegny natonga zahay hoe bon aloha zahay hiezaka mba holara mpamaigna ilay izy zany zany atonga zahay niezaka satria ohatra ny mbola fahitany azy ohatra ny mbola tsy mety regniregny loatra zahay de voatery tsy maintsy nitady zegny zay mba magnampy lay fampandrosoana ny firenentsika zany fa matsy mbola mitentina hatramin'ny 650 tapitrisa dolara no azo ary fotodrafitrasa maro no atsangana amin'izy ireo amin'ireo distrika maro eto Madagasikara misy anefa ny sakana ankehitriny mety tsy hahafahana mahazo io famatsiam-bola io nahita famatsiam-bola avy agny any Chine amin'ny alalan'ny société coet zegny hoe coec zany hoe coec izy zany a semi état zany izy mbola miainka amin'ny fanjakana chinois ihany coec dia nagneky zegny zare efa matsiam-bola fa raha nyresanjare zany a tokony mahazo lettre d'intérêt avy amin'ny gouvernement indrindrindra avy amin'ny ministre ny finance ray volana tokony vonjenareo zare raha tsy vavonjenare agnatin'ny ray volana de mety satria zare mamonjy afrikane be de be zaregny pays afrikane be zare raha ohatra tsy vonona tsika agnatin'ny volana ndraiky mety lasa zare ka malahelo be zay nantalaha raha ohatra ka votsotra zare amin'izay zavatra izay fa ampy deux semaine zany ny fangatana amin'ny gouvernement de za mahatonga tamin'ny ministre ny finance tamin'ny semaine faramparana igny de mangataka fankatoavagna amin'ny filoham-pirenena ny teniko fa za tsy matapa-kevitra hoy sy filoham-pirenena ny matapa-kevitra hoy izy de miandry ny fanapahan-kevitra zay avy amin'ny filoham-pirenena andeha amin'ny ministre ny finance zany miandrasina amin'izao antalaha zany a université ihany amin'ny voalohany université ny voalohana mazaka 15,000 étudiant zany zakany université raha jiaby complet tao agnatiny any aloatra mangory kosa indray zany hoe vaovao avy ao Ambatondrazaka no entiny aniry andrenalovony aminao manodidina ny resaka manangy anzipo sy ny resaka fanamboaran-dalana ny fisotran'ny fivoaran'ny toetra raha makasika an'izay amin'izao fotoana izao fanadidiana vetrany misy atra tanteraka treto raha ny fanamboarana ny lalam-pirenena fitrefapolo kiaraka izay hita anynivony tambazotra tserasera kory ny tena zava-misy marina eo anivony zany lalam-pirenena izany fa vitsy de vitsy ny mpiasa miasa ary zara raha misy apahany kitihana eo anivony ity lalana 40 km nampanantenainy fitondram-panjakana ho tanterana ao anatiny valambe folovolana ity mitantara makasika ny tena zava-misy ao amin'izao fotoana zao moa ny olona iray izay anisany mandeha matetika amin'ity lalam-pirenena 40 ity kretra io any de tena mijery hafa hoe misy début de travaux de misy début de travaux ndray manaraka afaka 3 na 4 km fa ao anatin'io faritra io de tsisy mpiasa na indray ary ary tsisy ka engin na camion fa manomboka ndray ny début de travaux manaraka de mbola ohatra zay ihany aty amin'ny faritra amboibola be vao misy camion vitsivitsy 2-3 miaraka amin'ny pelle mécanique zany a maka an'le sisin-dalana iny a manalehibe zany raha ny tena fijeriko azy a de tena milona lent zany ny fomba fiasan-jareo raha ny fijeriko azy satria de tena tsy taitra mihitsy izy manatanteraka ny asa ny fijeriko azy zany zao a tsy ohatra ny tamin'ny fotoanany akarako ngamba teo amin'ny ray volana teo fa izao zany de lasa vitsy de vitsy ny mpiasa na ny tanangady a na ny engin a na ny camion eny amin'iny faritra rehetra iny ka mandra-patonga eo Ampangabe indray zany a izay asa ataony zareo zay miainga eo mandra-patonga eo Ambosary zany tsy mbola nisy voakitika ka reny sary hitatsika amin'ny tambazotra tserasera rehetra reny zany a de eo amsaka hoe 40 km zay zany nytetika asa mandritra ny 8 volana de tena lazaiko anareo fa mety atena any amin'ny hoe 500 na roa na 100 tsy ara mety kitikasa atreto de samy miandry ny ho avy tany zany lalana zany ny vahoaka tenivony faritra loatra 5 zava-misy aloha de azombara fa mbola ho ela izay fanantenana izay
Fa eo amin'ny maresaka iray sampirenena dia ny zava-misy any Pekin tao aoriana nahitana tranga vaovao na coronavirus niady izay mampifanandrina ny Chine sy Inde amin'izao fotoana izao no hoentina hamaranantsika ny fampalalam-baovao mety alina ity ao anatin'ny fanadihadiana iravina zafy maherina sary ny toky raha maro lahy. Sidina maherina arivo isa no voatery nofoanana tao Pekin Chine nanony COVID-19 manomboka androany voakasika avokoa ireo nanomiditra ny firenena na ireo mivoaka ny fidy polisy sanjato ny ireo sidina efa manomboka misokatra tsikelikely ireo sekoly marobe ihany koa no nahazo toromarika tsy mahazo misokatra hatramin'ny fotoana tsy voafetra ho any oniversite ny atokosa ny fampianarana any anaty efitrano faritra maro ihany koa no niverina ny tokamonina ary tsy mamely ireo avy amin'ny tanàn-dehibe hiditra any aminy tao anatin'ny dimy andro monja maherin'ny zato ireo olona voatily fantatra fa mitondra ny tsimokaretina COVID-19 izay hita tao amina tsena lehibe iray androany alarobia raiky amin'ny telopolo ny tranga vaovao any Inde olona maherin'ny 50 isa no fantatra fa namony eny omaly tany Ladakh vokatry ny fifandonana nisy teo amin'ny teratany sinosy teratany indianina araka ny vaovao mivoaka 20 no andehana namony any ary 30 ny teratany sinoa namony any ary naratra iray volana izao no efa raikitra ny fifandonana ny 4 sy ny 5 ny volana mety eo ny fandramanitra tamina miaramila sinoa nanitsaka ny faritra Inde niditra avy tao Himalaya ary zareo indianina tsy mazavatra eto ny zava-misy samy milaza Inde sy Chine fa tompona faritra iray manasa araka ny sisitany ireo firenena roa ireo dia iny maresaka iraisam-pirenena ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nentinay namarana tanteraka indray ny fampilalam-baovao tamin'ity alina ity angasitrana feno ny safidinao misafidiny maritrefin'ny MBS na amin'ny onjam-peo na amin'ny fahita lavitra ihany koa araka rehefa nampanantenana sy nampafantarina tany am-piandohana moa amin'ny valo sasany dia isy ny fandarana manokana izay nanasan'ny mpanao gazetin'ny MBS sy ny ABC TV ihany koa ny sekretera jeneraly ny tokotiko Madagasikara Rina Randriamasinoro ao arinany zay moa dia manome fafampo amin'ny alalan'ny sarimihetsika foana ny MBS amin'n'ity alina ity dia The Incredible Hulk zay no aroso aminao io a karazana super héros izy io ary Edward Norton no ilalao an'izay ny tenanay mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka anay filma tompoko.